Salama daholo e! Tsia tompoko, tsy hiresaka Barea androany an! Na dia faly ihany ny tena hoe ny ekipa gasy no tafiakatra amin'ireny dingana ireny. Isaorana an-dry zalahy ary mankahery an-dry zalahy. Tsy resaka barea, tsy resaka baolina kitra satria ny za tsy tia baolina za tsy tia baolina, tsy mbola tsy aretinareo mihitsy zany resaka teto hoe Chelsea, Real Madrid, PSG, tsy tsy miresaka an'izany satria tsy tiako ny baolina ambony ambony latabatra. Hoe hijery télé aloha de ekipako io de hiady aman'olona za zao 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 za rehefa te hanao baolina de midina any an-kianja zay tsy harary fo hoe tsy nahafaty anona fa rehefa rehefa za no ambony ambony kianja de de za no mamita an'le izy fa tsy hitabataba fotsiny eo sady resaka baolina kitra na football tsy haiko no sady tsy tiako Ah, fa raha ohatra hoe resaka volley no resahana resaka volley an, ny olana moa zany tsy betsaka ny mpankafy ny volley satria ny volley sport n'olona intelligent sport n'olona intelligent ny volley inona moa zany contactless. tsisy contact mifanaja, misy stratégie attaque, anatin'ny fraction de seconde no afaka manapa-kevitra ianao amin'ny volet, oa miainga ianao zany andeha hikapoka de eny amin'ny fraction de seconde ianao mijery hoe misy ny contre, anaty contre ve za zany sa tsia, eh raha ohatra ka contre, ny contre diagonale na perpendiculaire de Ze ray amizay ny andefako anle baolina, anaty fraction de seconde io a! De raha ohatra ka miala contre, misy defense ve ary sa tsisy? An! Raha tsisy contre io zany de riatako mafy be, tena farak'izay haiko satria tsy tsisy contre, fa raha misy contre io a de mety hanao feinte aho. An, na miala contre na afaka manao bloc bloc ato, kapohanao an le baolina amin'ny tanan'ny contre de mivoaka hors. Eritreretinao amin'izany le anatin'ny fraction de seconde zany décision tsy maintsy raisina. An, nanao feinte ianao an, namely mafy ianao an, na hiala contre ianao, na perpendiculaire ianao, nanao diagonale ianao an, mafy be nanaovanao anazy sa moramora sa bloc out. De raha ohatra volley ball no resahana de de haiko ny volley ball, zay no nataoko anatin'ny 35 taona anaty club. Fa ny foot sady tsy tiako no tsy haiko de tsy miresaka. Raha hiresaka basket koa moa, basket 15 taona joueur première division tany Madagascar. Ein, ny ho an'izay nafatotra moa zany tao amin'ny Semichel tao. Ka tsy resaka Barea androany satria Any iny fa de isaorana fotsiny zalahy de zay. Fa ny resaka ataoko androany de resaka momba ny fiainana. Resaka momba ny fiainana, ahoana moa zany hoe tafita amin'ny fiainana, ahoana moa ny ny resaka eto amin'ny Facebook zany an, de izay foana no anenjehana an'i Koto an, nefa za fanehoan-kevitra eto. Ka resaka Isan-karazany no resahako androany andro alahady satria nisy tamin'ny indray mandeha irery ramatoa niteny hoe ah tsy mahita namana raha tsy raha tsy mandingana inona moa zany frontière ao koa Kiki le bandy mpihira mitabataba be hoe inona tsy ampafiry ny fianarana vitako izy nitety Europe Ao koa misy ramatoa koa miteny hoe inona moa zany tokony lehibe inona moa zany tsy manaja tena, nahazo j'aime misy 300 le ramatoa zany an, anaty ligne nefa za nanakiana ny ny fihetsiky ny artiste gasy amizao fotoana izao an, mampiseho hoe jiolahimboto Ein, iny sary lavoako iny de tsy haiko, tsy fantatra akory ary hoe Kiki zany anaran'iny. De dadan'i Kiki koa minanaka be ao, miaro ny zanany izy an, sady manevateva anah. Ka zany rehetra zany an, de azavaiko hoe, hoe ny Facebook de Facebook an, Fanehoan-kevitra dia fanehoan-kevitra fa raha ohatra ny fiainako no inona moa zany no no critiquer-nao an, hoe iny bandy tsy tafavoaka, frustré any an-dafy any zao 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 an, De aleo azavaiko fa inona moa zany ny za tafita amin'ny fiainana. Ahoana moa le tafita amin'ny fiainana satria be dia be koa miteny hoe hoe ah nga rehefa any an-dafy de tafita amin'ny fiainana. Ah. Ie, rehefa an-dafy de tafita amin'ny fiainana satria afaka jaly. Ein. Raisintsika ihany le inona moa zany pyramide de Maslow. Ein. Ka arakarak'le niveau koa le fahatafitana hoe ahoana moa zany ny ny lazainao fa tafita. Ein. Fa raha dinihina fotsiny amin'i Madagasikara, raha ohatra hoe 80% ny gasy no no tsy mahita sakafo hohanina, tsy afaka misotro rano madio, tsy misitraka herinaratra, Mijaly amin'ny vidim-piainana sy ny rehetra, ny hohanina androany no hohanina rahampitso, no tadiavina rahampitso, dia raisintsika amin'ny pyramide de Maslow dia zay le besoin farany ambany zay an, zay tafita ny gasy aty andafy. Zay besoin farany ambany zay, basique zay, physiologique zay no afaka satria aty misakafo tsara ny olona, Betsaka loatra ary ny sakafo aty, betsaka loatra ary tsy tsy lany ny sakafo aty, aty andafy ah, tsy mijaly électricité, tsy mijaly rano, tsy mijaly amin'ny besoin andavanandro hoe hoe inona moa zany fourniture scolaire na ohatr'izany, de raha ohatra raisina amin'izay farany ambany zay ah, de ny gasy aty andafy tafita. Tafita izay aty andafy aty satria ny besoin de base ary efa ok. De avy eo an miseho ny ny étape isan-karazany amle pyramide de Maslow hoe hoe ao ny besoin d'etre aimé an, de sécurité an, de inona moa besoin d'etre aimé an, de besoin de considération an, jusqu'any amin'ny accomplissement. Ka za raha dinihako amle inona moa zany le le pyramide Maslow a, de zay fa tonga any amin'ny farany ambony, fara faratampony. Io fiainana koa tsy voatery hoe anakarena be, de ohatr'izay koa nareo, tsy voatery hoe manakarena be nareo a vao tafita amin'ny fiainana, ein, tsy voatery hoe manakarena be nareo vao tafita amin'ny fiainana fa rehefa tonga amin'ny tanjona ilainareo ny accomplissement hoe inona ny tanjonareo amin'ny fiainana de zay no antsoina hoe tafita. Zay no antsoina hoe tafita. Raha ohatra ka nilefa jaly ianao tany Madagasikara hoe hoe tena na mahita vazaha antitra be ara, mahita mafalalana ara hialako eto Madagasikara eto, hanao makorela any Maurice ara, any Thaïlande ara, nanao inona moa zany hiasa trano any any amin'ny inona moa zany toerana any any arabo aho, de ho ataoko zay zavatra zay hialako jaly. Ka rehefa tafahala an'izay zavatra zay aho de zay aho no tafita. Ah! De avy eo misy étape araka teneniko teo hoe hoe misy hiran'ny RR Majunga zay a, hira RR Majunga hoe hoe inona moa no antsoina fiadanana? Ah! Inona no antsoina fiadanana? Zao ianao zao izy de manana anjara fiadanana toy ny masoandro zay ho zaraina samy hanana. Fa aza manenjika ny zavatra tsy tsy takatrao. Ohatranà zao raha ohatra ka ka efa efa olon-dehibe aho vao tonga taty andafy aty a, tsy mitovy amle gasy zanaka mpanana afaka afaka niandry taty andafy netoan'ny ray aman-dreniny na nahazo bourse ohatr'izany de niandry zareo de mivoaka ingénieur mivoaka avocat mivoaka médecin sy rehetra rehetra any a, de tsy hiady amreo aho satria tsy mitovy départ fa za avy any amin'ny anaty fotaka, anaty ala, anaty jungle, anatin'ny fahantrana no tonga aty aho de ze par rapport amin'ny vitako no ataoko. Hoe afaka manao formation any hotel management, afaka nianatra allemand, anglais, frantsay, de reny zavatra ireny azahoako asa Asa responsable d'hebergement amina hotely za zao miasa birao a raha hitanareo ihany ny patipatiny amin'ny ino moa zany zavatra avoakako amin'ny eto amin'ny direct eto eh manao ino moa zany mi-organiser banquet za de manampy ny ankizy amin'ny any amin'ny bar manampy ny ankizy amin'ny service hitanareo zany mety mankany amin'ny economa mijery ny boisson inona ny tsy ampy inona ny tokony commandina Fa ny tena role dia administration, mikarakara ny ny papier statistique ny ny par nationalité alefa any amin'ny office de statistique, ny proposition any amin'ny office de tourisme, inona moa zany, relation amin'ny commune. sy ny polisy, événement isan-karazany, zay zay no ataoko, relation publique sy ny administration. De za zany an, tonga amin'ny tanjona, tonga amin'ny tanjona ny iriko. Zay le domaine professionnel, hoe raha manana asa ianao, manana karama mahavelona, ahafahanao an mandeha manao vakansy eran'izao tontolo izao, manao voyage ianao an, na misy pépin tampoka, ohatra hoe simba ny to- fiaranao an, zay koa mi-compte anatin'ny hoe hoe capacité, hoe raha simba ny fiaranao an de manana 2000 euros zao de zao ve ianao afaka hi-reparer-na ny fiara, na misy marary an de afaka mandoa vola zao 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 zao, de Inona moa raha amiko manokana dia ny tanjona dia hoe ny zanako tafita amin'ny fianarana, fianarana farany ambony, fianarana farany ambony izay ny tanjona satria izay zavatra tsy ampy tamin'ny fiainako izay zavatra izay. Ka raha Hugo, averiko ihany na tsy tian'ny sasany tsy rarahako fa izay ny fierté-ko izay Hugo a, ny major de promotion a, nivoaka ingénieur amin'ny centrale Supelec Paris. Centrale Supelec dia anisan'ny Grande école prestigieuse indrindra France, ankoatra ny inona moa zany ny polytechnique, ankoatra ny science po sy haute école de commerce. Reo zany no valeur indrindra aty à Paris de i Go nivoaka amin'ny zavatra zay. Fier, accompli amzay zavatra zay. Ka niniana teneninao hoe modia aty ialahy, iny bandy frustré any andafy any zao zao. Afaka miteny an'izay fa za mi-reussir. De zay koa ny toe-tsaina tokony anananareo ray aman-dreny hoe n'inon'inona tenen'ny sasany ah tsy manana quatre quatre, tsy manana zao zao zao, tsy important zany raha ohatra ka ny tanjonareo tratranareo. Tsy voatery hitovy ny inona moa zany amin'ny tanjona tratrako sy ny tanjona tratran'ny zanak'i Donald Trump Fa amin'izay anananao aloha dia ifalio, sitraho, sambara amin'ny zavatra tanjo tratranao fa tsy hitovy départ ny olona rehetrretra a! Zay le izy. De Pablo efa niteneniny teto fa navita ny inona moa zany master tany Los Angeles izy a, de zao izy a Anio fianarana io moa zany manomboka amin'ny latsinaina zao izy a, amin'ny latsinaina heriny a, any université any Dijon a, de tonga aty aho amin'ny herinandro koa araka an'i Pablo de hanatitra anazy any université a. De zay zavatra zay ve zany de hoe misy milaza hoe ah lehilahy lehibe tsy manaja tena zao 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 zao. Ah. Nefa ny zanako tafita fianarana ambony. Matoa zaza tafiditra fianarana ambony an, de ny éducation, ny fitaizan'ny ray aman-dreny no zava-dehibe. Ao ny, inona moa zany, ny gène, ny gène ny ray aman-dreny an, ny ny za sy ny vadiko an, no miampita amin'ny ankizy, misy partie mahatonga anazy ho intelligent, mahatonga anazy intellectuel, mahatonga anazy mahavita fianarana ambony ny gène, ny partie amin'ny réussite-ny. Dia ao koa ny milieu nitezana anazy. Ka misy na manankarena be ary anao any Madagascar any, mpanao politique, mpangalatra sy mpanao afera sy ny toa toa, fa ny zanakao a tsy tafita mihitsy, jereo ny zanak'i Rajoelina reo, na multimilliardaire aza izy a, tsy tafita mihitsy satria le niveau ny ray aman-dreniny. I Rajoelina sy Mialy, nareo miteny mieritreritra hoe Mialy nianatra be zao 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 fa raha i bandy ohatran'i Rajoelina tsy manana BEPC no no ataony vady i ino moa zany hamitany fiainany an de diniho amizany le niveau de jerenareo koa amin'ny resaka niveau ny réaction-ny amle zavatra mandalo reny zanaka azo atao zao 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 hitanareo amreny niveau ka reny zanany reny na nampianarina fianarana farany lafo indrindra Eran-tany ohatran'ny nataony amin'io école hôtelière suisse io an, tsy tafa satria le gène, hérédité io an, de million niainana koa, million niainana ve fanonganam-panjakana, famotaham-bahoaka, fanondrana sy ny tohitohy ve zany ny iainana zany raha mitaka vahoaka hoe ho handainga indray, hampiesona indray, zay ny iainan'ny ankizy ao an-trano de de ho tafita amin'ny intellectuel amin'ny ahoana moa ny ankizy? Kolikoly ambony ambany. Ka na manankarena ohatr'izany a Madagascar any a, tsy ho tafavoaka amin'ny fianarana ambony zanakao satria gène anakiray a de le milieu niainana. Ein. Ka raha hoe hoe za lazaina fa aa lehilahy lehibe tokony hanaja tena zao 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 an. Tsy hanaja tsy manaja tena ahoana? Nga rehefa miteniteny am miresaka am facebook hoe rehefa miteny ratsy am facebook de tsy manaja tena? Ein. Io facebook io a. Ny olona zany samy manana ny ny toerana iainany e. Rehefa miaraka am kôfy boay, misotro toaka ary de mandeha ny teny ratsy a, mandeha resaka sipa, mandeha resaka vetaveta, mandeha resaka rehefa miaraka am kôfy boay. Rehefa miaraka am dorkasy, hafa ny comportement nao, rehefa ao an-trano am fianakavianao, hafa ny zavatra resahanao. Fa tsy hoe rehefa miresaka teny ratsy atao am facebook a, de iny ilazana fa olona tsy manaja tena, lehilahy lehibe tsisy fotony a, zozozozo le teninareo ao a. Rehefa miaraka am zanako a, jereo Figo miaraka am fiancé-ny, za hoentin'ny fiancé-ny mankany am restaurant, hajainy ny fiancé-n'i Hugo, za ein. Matoa za mahazo an'izay fanajana zay avy aminazy a, de noho ny fitondrako tena mihoatra am zareo, fa ny fitondrako tena ao an-trano a tsy hitovy eto am facebook satria facebook facebook eto a olon-dehibe eto a, combat eto, inona moa zany mifanome lagy eto, ohatran'ny hoe any am bar miaraka am coffee boy, ny zavatra ataoko any am bar any coffee boy tsy ataoko am vadiko ao an-trano mihitsy. Eh! Ka tsy hoe izay zavatra eritreritra terisahana teo Facebook dia iny no anaovana jugement hoe hoe ahoana elah zao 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 frustré mankatsy mankaroa. Ah! Dia inona moa fahasambarana? Ny ankizy lehibe, lehibe i Pablo Sigo a, tafavoaka fianarana ambony a, zao izy mitondra fiancé manja be, fiancé nianatra, sipa nianatra sady bonne famille, Eritrereto fa mbola tsy firy inona moa zany tsy tsy ampy herintaona koa i Hugo sy le le sipany no niaraka de presenter anatin'ny famille zany no inona moa zany zany ny fifanajana sy sy inona moa zany fiainana mihaja ambony presenter na famille réunion de famille zao de hoe ah elah olona tsisy atao zao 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 inona moa zany ny rafozako nanao inona moa zany mariage d'argent, mariage de diamant, mariage de diamant, 60 ans de mariage zareo a, de ni-celebrer an'iny a, de za invité aty aty zao. Aty andafy, hitanareo angamba ny tao am-piangonana, tao am-piangonana fa tena vitsy kely ny olona ao. Aty andafy tsy hoe rehefa famille, rehefa havana ianao, rehefa havana akaiky ianao a, de invité, obligé ny olona invité anao, aty tsisy an'izany. Tsisy tsisy obligé mihitsy inviter n'iza n'iza na havana io n'inon'inona fa matoa any inviter-ny ny rafozako avy any lavitra be any dia olona considerena zegny. Ny comportement-ko nandritran'izay fianarana niaina zay no mametraka ny toerako hoe olona mihaja Najainy aho, ni-inviter-ny tonga aty amin'ny inona moa izany célébration mari- ny mariage de diamant zareo. Hafa ny mariage normal ohatra ohatra hoe manao manao mariage ny zanako de mety hoe obligé izy hi-inviter anahy. Fa ity rafozako sady jubilé no atao fa tsy hoe mariage tena izy, tsy obligé mihitsy hi-inviter anahy. Be dia be ny havany aty Normandie aty fa tsy ni-inviter-ny fa za ni-inviter-ny. Honneur be zany zany ary midika zany fa olona manana maha izy azy olona manaja tena fa tsy resaka kiki ein de ngambany vao resahako kely ngamba le resaka kiki le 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 dadany an fa ao rangahy ty a raha ny zanakao ve mamoaka sary maha jiolahimboto anazy ao am facebook za tsy nahafantatra akory hoe iza ny kiki zany fa hita fotsiny hoe sary jiolahimboto ny avoakanao nefa ianao firy ny followers de kianiko de enao dadany no hiaro azy Amin'izany zavatra izany an, dia tena aty am-paladiako ianao izay, io, io ny faladiako, ramose, aty am-paladiako ianao izay. Raha ny zanako teny olona fa jilamboto nisy zavatra nataony any an, dia teneniko ny zanako hoe, eh, misy matoa ireo olona ireo miteny an, mikasika ny lahy an, dia misy dikany izany. Tsy zazo mihitsy ny hiaro ny zanako sy hiady aman'olona satria ny zanako lazain'olona fa jilamboto. Ah, amin'ny zavatra rariny, marina, ah, le sary navoaka. De ary le izy exemple nalaiko iny satria be dia be ny tanora amin'izao fotoana izao ny artiste miseho azy kadada nefa tsisy zavatra hainy amin'ny mozika, tsisy tain-draha hainy amin'ny mozika, de ireny le mandaka micro ireny. Mandaka micro jereo tsara fa manao jean izy de miroraka, miroraka, le miroraka zany de de miaraka amin'ny tsy tsy miakanjo tsy haiko gilet fotsiny nataony de de zany zany zay sy tiavana hoe zay jiolahimboto. Zay zany le le bandy am banlieue inona moa zany parisienne sa amerikana i mi-geste de mandaka micro de zany ny fahafinaretana tsy mba zavatra mba ara-dalàna ohatran'ny Hugo mianatra tafavoaka miasa amin'ny inona moa zany Boston Consulting International Miaraka amin'ny chemise isaky isaky mivoaka ara-dalàna. Miaraka amin'ny fiancé sipa nianatra tamin'ny haute école de commerce. Zany ny ahy no modèle, zany ny ahy no arovako, ary za tena mpandala an'le hoe mianara ry ankizy a, mianara ry ankizy a, ny fanaovana jiolahimboto, fanaovana artiste fatifatina hira, ny sipa varobarotra ino moa zany vody sy anona amin'ny tiktok, tsy tsy amiko zany fa za zavatra mihaja sy sy propre, miasa ara-dalàna a, inona moa zany, zanako tafita, hajain'ny fianakaviana, manana fianakaviana, Manan-katao aho de zay, zay ny zavatra ambony indrindra. Zay ihany angamba aloha fa mbola andeha hamonjy brunch brunch familial androany an, tamin'ny week-end ity zany ny fetim-pianakaviana. Ka raha ohatra milaza fa hoe modia lah Koto, inona moa zany tsy tafody sesitany, milay ny fiainako ty lesy e, milay ny fiainako aty. Tsy manam-petra hoe manana tatitry ny anona rehetra izany aho fa ampy ahy ny karamako amin'ny asa ataoko, ny asako tiako satria asa tsy manengana fa asa misaina sy rehetra rehetra, ny zanako tafita, jereo izy miaraka amin'ny fiancé-ny, olona sambatra, dia hoe aah tsy mana-namana any an-dafy sao sao sao, mirava eto avy eto amin'ny branch eto aho, ataoko hoe amin'ny roa amin'ny telo aho aty Normandie. Dia mankany Paris aho, mankany amin-dry Lalasoa. Lalasoa izany an, sy Tantely an, namako be efa firy taona ao Paris ao an. Tsy voatery hoe ny olona akaiky eo amin'ny Lausanne, Neuchâtel, Fribourg, any na olona manimanina ireo no no inona moa izany ny ny tsy maintsy atao namana. Fa misy namana eran'izao tontolo izao an, intéressant aminao an, ny discussion sy rehetra rehetra, ny toe-tsaina. De zay ny atao namana. Na mandika frontière araka lazain'le madame iny a, mampaninona moa zany? Mampaninona zany? Mihosokosona amin'ny ireo olona maniamanina ao Lausanne ireo, ireo betsileo ireo. Ah, fa manana namako aho avy mirava avy eto aho de hanao direct indray aho zao any tonga any Paris aho de hihaona amin'ny Lalasoa sy Tantely a, c'est un bonheur de tsy haiko na hatory any aho androany hariva satria mbola repos rahampitso maraina, rahampitso. Na tonga de hody any Suisse aho fa de jerevoko. Sur daholo bon dimanche.